Arabaina ry zareo fa tratry ny farany ko maninona moa tsy isaky ny farany taona ihany vao afaka mifampiarahavoatra zany fa na isaky ny farany volana koa nge mety satria mba tafitan'ny volana jolay iny isika tsy hay hoe nanahoana ny volana jolay ianareo fa ny irariana dia isika mianakavy ane mba ho difotra sy hoeniky ny fahasoavan'Andriamanitra indray amin'iny volana aogositra manaraka iny ho setra ny fifampiarabantsika ndeo tsy aivitsika kely ireo tarehimarika voasarika tamin'ny omaly asabotsy ny 450 tamin'ny fito ariva zay nahitana ny 7, 8, 14, 50. 535 omaly sabotsy koa dia nahitana ny 2, 12, 14, 28, 33. Tsy niritsika mazava tsara moa zany fa tsy latsaky ny 20 millions d'ariary nitotona atsika ho an'ny 450 ary mihoatra n'izay kosa ho an'ny 535 ireo nitotona atsika amin'ity an'io mialova ary www.bet261.mg. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Jouez et gagnez. www.bet261.mg. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, sambatra izy. Sambatra ry. Mahazo, sambatra ry. Hey, sambatra izy. Sambatra ry. Mahazo, sambatra ry. misy aminareo mbola tsy mahay le hoe inona marina moa zany tena atao rehefa miditra amin'ny site web eo amin'ny trano kalam-bet 261 dia zao ry zareo ny zavatra anankiray ihany tsotra tsy sarotra be akory fa no hoe zay zavatra teneninao raha toy izany ka zay no miseho dia azonao ny vola na amin'ny resaka sport io na amin'ny resaka PMU io na amin'ny resaka loto io ireo lalao rehetrarehetra ireo dia afaka eritreretinareo avokoa jerevanareo areo kajikajy afaka mijery anatin'ny trano kala rehetrarehetra any koa ianareo maka ny spapa sy ny andinindiny mikasika an'izay fa zay ny fanamby avy aty amin'ny Bet 261 izy ary ny dimy tonga voalohany amin'ity azakazaka rahampitso alatsinainy ity izay iadivana ny amboaran'ny route des vaches eo ambony toerana marindrano refy 20 metatra ao ankavanana misy mifefy ary arahantsika ao amin'ny réunion 1 course 3 amin'ny 3 ora latsaka folo minitra eto Madagasikara. Mety ho tafiditra ve reto base reto 14 Michael Barzalona, 5 Stéphane Pasquier. Mety ho tafiditra ve ny sasasasany amin'ireto belle chance ireto 8 Alexandre Lemaître, 2 Eddie Ardouin ary ny 13 Théo Bachelot. Ahoana fahitanareo ny outsiders 7 Fayos Martin, 10 Madamet ary ny 9 Moss. Zay aloha dia tsy manam-panirina mihitsy ho an'ny 6 Sadi, 11 Guitro ary ny 1 Yoris Mendizabal. Raha ny tena azo antoka hatreto dia ny 5 Stéphane Pasquier, 14 Michael Barzalona ary ny 4 Olivier Peslier. Olivier Peslier raha teo koa nahazo ny coup de cœur nandona fotsika. Reto zany sy papa avy aty aminay anjaranareo mieritreritra azy 5 14 4 13 16. Bet 261 dia manolotra anao fétiche le fianakaviam-beny ireo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividina arivo ariary te ilalao safidio karatra fétiche izay misy ary miloko folo kikisy sy moramora amin'ny faritra 5 manodidina ny karatra ao. Raha hitanao anatin'ireo faritra ireo ny laharany karatra ao dia ho azonao vola misoratra eo ambaniny. Lalao mora kely nefa mety azahoanao hatramin'ny 2 tapitrisa ariary be zao. Koa inona ntsony ny andrasana re manatona ireo toeram-panjara Bet 261 fa miandranao ireo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Hey, sambatra izy. Sambatra ery. Mahazo sambatra ery.
hoan'izay manaraka ny baolina kitra ny vehivavy ao anatin'ny Jeux Olympiques dia mahafinaritra satria dia mitombina tsara mihitsy ireo vinavina maro dia maro ianareo no hitanay nandresy tao anatin'ireny Paris izay nilalaovanareo ireny. Ho an'ny rapitso alatsinainy ry zareo ho an'ny Argentine indray isika hoentina ny ianareo ilalao miaraka amin'ny Argentinos Junior sy ny Central Cordoba. Maka ny Argentinos Junior isika ao amin'ny Superliga ihany dia Patronato Paraná hiatrika ny Newell's Old Boys. Maka ny Patronato Paraná isika ao Argentina ihany reo. Tsara dia tsara ny cote 4,72 ho anareo izay tia anaraka sy lalao raha ray alina zany vola ilalovanandreo lalao anankiroa reo mahazo ianao 10 alina latsaka kely. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 70 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara mihoatra ny 70 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 10 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Vaovao be atolotry ny loto betiny Bet 261 manomboka izao misokatra ho antsika ny kilalao loto ao amin'ny site web ny Bet 261 tapion 3 www.bet261.mg cliquons loterie avy eo ny loto mety aminao. Tsy izay ihany ka efa misokatra ho antsika ihany koa ny loto ao amin'ny flash 261 tapion ny dièse 144 dièse 3 étoile 1 étoile 5 étoile 2 dièse ary safidio ny loto mety aminao. Azonao atao ihany koa manjifa ireo tapakilanao ena panjara Bet 161 akaiky anao. Mila love ary mahazo miaraka amin'ny combi note 535 5 combi million 450. Loto Bet mihodina ny fitany. Bet 161 sambatra ery. Sambatra izy. Sambatra ery. mahazo sambatra ery. Poto izay dia ho avy ndray ny police des jeux miaraka amin'ny Lotobet isika ary zareo amin'ity anio alahady ity. Omenanareo orinan'izay ihany koa ny valin'ny fisariana ny lalao Powerball izay nitotosaina tany andafindrika tany fa azonareo alaina ny volan'zareo. Ny voasarika voalohany tao amin'ny 535 heures diany 28 32 13 3 17 tao amin'ny 450 kosa diany 36 17 13 22 ary ny voasarika tao amin'ny Powerball kosa diany 21 22 34 1 47 tao amin'ny bola menamena diany 4. Isorana isika rehetra nanaraka hatramin'ny farany ity fandaharana ity mamy fotoana ny tenanay ho an'ny rapitso indray omenanareo eto ireo vaovao isan-karazany tahaka an'ireo compétition ny resaka fiadivana ny resaka fifananana iraisam-pirenena. Omenanareo eto ny vaovao mikasika ny resaka azakatsovaly ireo tolotra rehetrarehetra avy aty amin'ny Bet 261 mety hitondra soa ho antsika rehetrarehetra marary volana aogositra ho feno fitanana Andriamanitra ny isika rehetrarehetra dia samy ary salama to klasiko vavy.